Faly miarahaba anao an, tonga soa eto amin'ity logiciel Softio ity. Ny logiciel Softio moa izany an dia logiciel de gestion commerciale, izany hoe mi-gérer stock izy an, dia mi-gérer vente an, manao facturation an, sy ny sisa sy ny sisa. Mbola ho hitantsika eo daholo an izany rehetra rehetra izany. Raha misy zavatra tianao ovaina kely amin'ilay logiciel dia afaka miteny aminay ianao an, fa ny fonctionnalité de base izany an no atoroko eto. Voalohany indrindra izany rehefa vitanao ny inscription anao an, dia ny tokony ataonao voalohany dia manketo amin'ity olona kely ity dia manova ny information momba an'ilay entreprise satria ilaina izay amin'ny resaka facturation. Dia ohatra hoe ny anahy izao io an, nataoko an'io fa soloiko izany ity hoe Nir'info an, dia ito ny numéro téléphone an, dia ny NIF, dia ny stat, ohatra fotsiny io an, dia mampiditra sary aho. Ohatra hoe soloiko hafa izany ny sary sary teo iny an, ohatra hoe ataoko an'ity. Izao. Dia valider. Dia ny ilaivana an'iny izany an, rehefa manao facture ianao an, dia lasa amin'ny misy information momba ny entreprise-nao izany an eo amin'ilay facture-nao eo.